Salamo faha-91. Ny fahatokian'ny olo-marina an'Andriamanitra na dia manakaiky azy aza ny manjo ny sasany. Ny mitoetra ao amin'ny fierena izay an'ny Avo Indrindra dia monina eo ambanin'ny aloky ny Tsitoha. Izaho hilaza an'i Jehovah hoe fialofako sy batery fiarovana ho ahy izy, ary Andriamanitro izay itokiako, fa izy no hanafaka anao amin'ny fandriky ny mpihaza sy ny areti-mandoza. Ny volon'elany no hanaronany anao, ary eo ambanin'ny elany no hialovanao. Ho ampinga kely sy ampinga lehibe ny fahamarinany. Tsy hatahotra ny horohoro noho ny alina ianao, na ny zana-tsipìka manidina noho ny andro, na ny areti-mandringana mandeha amin'ny maizina, na ny fandringanana mandripaka amin'ny tataovovonana. Na dia hisy arivo aza lavo eo anilanao sy 1000 eo ankavananao, dia tsy hihatra aminao izany. Hijery maso fotsiny ianao ka ho hitanao ny hamaliana ny ratsy fanahy. Satria hoy ianao, Jehovah ô, Ianao no aroko, sady nataonao ho fonenanao ny Avo Indrindra. Dia tsy hisy loza hanjo anao, na aretina hanakaiky ny lainao. Fa Izy handidy ny anjeliny ny aminao, mba hiaro anao eny amin'izay rehetra alehanao. Eny an-tanany no hitondran'ireo anao, fandrao ho tafintohina amin'ny vato ny tongotrao. Ny liona masiaka sy ny vipera hodiavinao. Ny liona tanora sy ny menarana no hohitsahinao, satria Izaho no nireketan'ny fitiavany, dia hamonjy azy Aho, hanandratra azy ho any amin'ny avo indrindra Aho, satria mahalala ny anarako izy. Hiantso Ahy izy, dia hamaly azy Aho. Ho eo aminy Aho, raha ory izy. Hamonjy sy hanome voninahitra azy aho. Hovokisako fa ela velona izy ary hasehoko azy ny famonjeko.